Mankasitraka anao ry tompoko lasy tompoko vavy amin'izao zakariva izao fa alitafaraka aminy any koa ary dia manolotra ny araba ny eto fahitalavitra matv ny sampana fampalalamavao ny fahitalavitra matv ny maramarina kokoa avy hatrany dia asaina mpanajana ianao anaraka hatramin'ny farany ny fahitalavitra eto amin'ny matv zany ao anatin'ity fotoanany fampalalamavao ity isan'ny hoentina amintsika amin'izao takariva izao ny akon'ny lalao cgsoi izay hitarihan'ny madagasikara ny fandrombahana ny medaly volamena zany aloha hatreto hoentina amintsika ihany koa ny fotodrafitrasa ao amin'ny fonjabena tamora ao izay tsy ampy intsony andraisana ireo voafonjy hoentina amintsika ihany koa sehatra sosialy samihafa satio ny anany ireo araka ny fanambarateo dia manasanao anaraka izany hatramin'ny farany raha tsahivina dia nisehoana fanafihany teny amina tokantrano ray tao malao mpanefy ny aliny enina amby roapolo jolay lasa teo pôlisy iray sy ny rainy no fantatra fa voaroiroy ao anatin'ity raharaha ity raha izao fanazavana manaraka izao Voasambotry ny zandary avy eo amin'ny bolokadina Andorany fotsy ny talata lasa teo ny polisy iray sy ny rainy izay fantatra fa voaroroy amina resaka fanafiana tetsy malao ampanefy ao anatin'ny distrikana tsimondrano ny enina amby roapolo ny fo fito amby roapolo jolay lasa teo fanamiana miaramila sy fitaovana natokana ho an'ny miaramila maro karazana no tratra tao amin'ny trano ity polisy ity rehefa natao ny fizavana olona anakoroa ao amin'ny tokantrano moa zany tsy maintsy nandraisana fepetra amin'ny fitazona anazy a hanaovana fanadiadiana eto amin'ny brigady Andorany fotsy ny anankiray agent de polisy stagiaire dia miaraka amin'ny dada mandritra ny fouille perquisition natao tao amin'la tokantrano dia nahitana fanamina miaramila zany hoe teny teo komba nahitana satroka hoana natokana ho ana miaramila nahitana menoty zay natokana ho an'ny gendarmerie miisa telo nahitana etui na votana bala efa nampiasana ho ana basy kalaknikov miisa valo ambe folo nahitana kartosy ablan 9 milimetra zany hoe bala fanaovana fanazaratena miisa fito a zay marina fefanipoka ny anankiray zany hoe ny enina mbola azo ampiasaina nahitana kartosy ablan ihany koa hoana sept cinq milimetra anakoroa zay mbola tsy mipoka akoatra amin'izay a dia nahitana insigne de corps na gendarmerie a afantarana ny corps-ny gendarmerie mbola ny ampy galona na zandary klasy ambony tao amin'le tokantrano nony ny ampitson'ity fanafihana ity dia fantatra fanakana ireo alika ampitsokody an'ny zandarmarie pirenena etsy ivato ilay trano voatafika nentina indrindra ikarohana ireo olon-dratsy nahitabokana izany ka tao amin'ny trano nenanyity polisy ity no nitokona tsy nenti ny ala ireo alika taorian'io dia nakana taratasy fahazahoan-dalana isava ilay trano ary dia izao ny afara tamin'ny fahitana ireo fanamina miaramila sy fitaovana isan-karazany ireto amin'ny mahapolisy azy tsy tokony ho afaka mihazona ireo fanamiana sy fitaovana natokana ho an'ny miaramila izy ho ny fanazavana voaray mbola mitohy ny fanadidiana sy ny famotorana momba ity raharaha mahavoaroroy polisy ity ka ny zandara avy eo amin'ny borokadina Andorany fotsy ihany no misahana izany